tafapetraka eto anivo ny fitsarana ambony sy ny fitsarana ambaratonga voalohany etoliara ny service FJPA na ny service de justice pénale et assimilé. Ny service FJPA dia misahana ny fitakena ireo lamandy sy ireo vola lany tamin'ny fitsarana raha ny fanazavana. Izany no tanteraka no nitantsoroka sy fiaraha-miasa eo amin'ny ministeran'ny fitsarana sy ireo mpiara-miombonatoka SCAC na ny service de coopération et d'action culturelle eo anivon'ny masoivo frantsay. Tena asan'izy io zany a dia ny mitaky an'ireo sazy ara-bola izay voatonona tamin'ny didim-pitsarana dia ny amende pénale zany sy ny frais de dépôt. Ny vola azo moa zany a dia volam-panjakana io sazy ara-bola io ka aterina any amin'ny trésor publika izay miditra ao amin'ny kitapom-bola mpanjakana. Araka ny didim-pitsarana laharana 4:50 tsipika 4:50 sy arivo tamin'ny 30 aogositra ny taona 4:50 mahakasika ny lamany sy ny sarany lany tamin'ny fitsarana dia andraikitra ny fitsarana ny mitaky ireo sazy ara-bola na ny frais et dépense raha ny fanazavana hatrany izay isan'ny antony nametrahana ireo sampandraha raha roa ireo izay tafiditra amin'ny politika ny fanjakana amin'ny fanamafisany tany tandalàna amin'ny alalan'ny fanatanterahana ireo didim-pitsarana ary fandraisana anjara amin'ny ady amin'ny kolikoly sy famerenana ny fitokisan'ny vahoaka ny fitsarana. Misy araka izany ireo tompony andraikitra misahana nyity fitakiana ny sazy ara-bola eto amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany etoliara. Dia ny tenako moa zany no responsable ny service FJPA io a dia misy ny atao mpafanako ato ny regisseur de recette dia ny atao ankaviako ato ny agent de recouvrement dia ny atao ny regisseur de dépense. Dia izay efatra mianadary eto zany ny tompony andraikitra ao anatin'ny service FJPA ny TPE-ny toliara. Mariana fa io dia samy hafa amin'ireo onitra aloha amin'ny mpitory na izay antsoina hoe dommage intérêt ko mananga ireo voakasika izany sazy ara-bola izany ary mba hanantona sihanefa izany ao amin'ny service FJPA voalaza teo ireo ny eto anivon'ny fitsarana. Efa tamin'ny taona 2020 no niakatra fitsarana ny fanalanana rano ao Antanimeva ary nazahoany ilay miaramila rariny ny amin'ny mahatompon'ny rano azy. Miangavy ny fikambanan'ny Masikoro Rivolahy ihany koa ny tenany mba hidina any an-toerana hijery ny tena zava-misy. Fa manandalo ireo a fa tsy rano iadivalozana amikoro ny rano rozy fa rano anambianalateno hijanany vavalozy rano. I Analateno a misy an'ny imitsy be zay fidianany ravalozy rano. Milomboka misy ny razako zay misy an'io rano io ka ny elagnelany io tompo dia eo amin'ny 3 kilometra mahery eo zany a na dimy eo zay ny elagnelanyireo tanareo atontareo de nyvako moa io io tompo be misy an'ny rano io a nandrefa nanozy Analateno mandinanana lay amidombo. Ny tiako zany a mizinanareo mizotsoatinareo fikambarany sima hijerenyo ankaiky afoety ny pataloha fa raha masikoro pira vatanytsika de afoety anao ny pataloha hijerenyo sinyio antsika. Tsy tokony atao fitaovana politika ny fikambanan-drazana raha nambara ny sergent Manahira Atrana. Misy olona ao ambadikin'izao disadisa izao izay mikasa ny latsaka amin'ny fifidianana ka manararaotra ny fisian'ny olana ho izy. Ny resaka fikambanan'ny Masikoro any Vilaya dia tsy atao fitaova politiky aloha zay ateto fa raha ohatra hilakaky depute anao raha ohatsy hilakaky maire anao na ministre dia afavao vatanao irery izay filatsaranao zay a amin'izay politikinao zay fa tsy ampidirina amin'ny fikambana Masikoro ary Vilaya. Lavin'izandariny lehibeny jolana mpiororo ny mponina any amin'ny faritra avaratra sy antsinanana antsirabe faharoiny. Ny herinandro teo no nisy ny fifandonana teo amin'ny mpitandro ny filaminana sy ireo jolahy. Voatifitra teo amin'ny tongony sy atony ka dia maty tsitradrano ity jolahy ity.
fantatra fa manefa sazy folo taona an-tranomaizina ity lehibe ny jolay ity noho ny asa ratsiny tamin'ny taona 13:00. Fantatra koa nefa fa manefa izany sazy nyizany ao amin'ny kampenala ny lehilahy amin'izao fotoana izao ka ny fotoana hitadiavan'ny sakafo no nanararotany nanaovana ny paikady rehetra amin'ny asa ratsiny. Ny 2020 lasa teo nisy ny fanafiana ny aro fanolanana tao amin'ny tokantrano roa samihafa tao Ambatodidy komina Ambohimiarivo Antsirabe faharoa. Lasebatra tamin'izany lehilahy roa mpianaka maty vokatra izay ny raim-pianakaviana iray. Vola 5,000 no lasan'izy ireo. Taoriany ny fikaroana no nahatratrarana ny jiolahy roa nanao ny fanafiana ary nambaran'izy ireo nandritra ny fanadiadiana ny toerana misy ny lehibeny izay tena tomponantoka tamin'n'ity fanafiana ity. Tany Ambodirina zany a, ao amin'ny faritra Tsirivibe no nahitananaizy io anatin'ny distrikana tamin'ny fotsy tamin'ny 7 teo eo zany nisy olona nanome vaovao anazy zany. De teo ny eo ihany izay raha vao nahazo ny vaovao io dia nitady ny moyen rehetra andehanana any amin'io faritra Tsirivibe io ka raha niainga teo Andranomanelatra zay teo tamin'ny 12:00 ora sasany alina dia tonga tany amin'ny toerana zay teo tamin'ny 3 maraina teo. Io toerana tena nisy azy io moa tsy azon'ny fiarakodi dia mbola tsy maintsy nandeha ty tongotra adiny ray teo eo zahay ary lokalize zany le toerana misy anazy a dia nizahanay nofihezana. Nefa rehefa tena navoaka tao amin'ny toerana io izy a dia mbola nanana fotoana hitsoahana foana ka rehefa izy mitsoaka io zany dia teo no nisy ny somation natao anazy ny telo a nefa mbola manao iny diany ihany izy dia voatery ny tifitra ny Maurice zany izahay. Saika tany am-piangonana avokoa no nankalazany ankamaroan'ny olona ny fetin'ny noely na ny 24 desambra izany na ny andro ny 25 desambra raha ny teto amin'ny fiangonana katedraly katolika Antsirabe nanakoako ny antsany noely. Maro ny kristiana no tonga nivavaka teto. Ny fanankinana ny fiainana amin'Andriamanitra no tokony masoan'ny olona amin'izao vaninandro izao. Ny fantoka indrindra tamin'izay ny lahateny nandritra ity fetin'ny krismasy ity. Jidiso anjara tamin'ny fankalazana ihany koa ireo sampandraharaha maro isan'izany avy amin'ny zandary Maria avy eto Antsirabe. Nomena lanja manokany ireo zanaky ny zandary rehetra tamin'ny famalifaliana azy ireo. Nisy ny kilalao maro sisy eo an-tsehatra ary ny fizarana fanomezana. Fanao izy io zany isataona. Dia ho atsaraina ary piezana ny ampisany isaky ny fetin'ny noely mba hoentina malifaliana ny ankizy ary mba ho fanatrehan'ny ray aman-dreny ihany koa ny zana. Amin'ny ankapobeny ny lamina ny fankalazana ny fetin'ny noely teto Antsirabe. Navoaka tamin'ny fomba ofisialin'ny zoma teo ireo mpianatra ho agent de polisy 5,000 sy inspecteur de polisy 1,000 misalotra ny anarana rova. Mampiavaka an'ireto andian'ireto dia ny abetsakany satria teo aloha zao dia ny isa 500 no totalin'ny mpianatra tato amin'eny aby. Tamin'ity indray mitoraka ty kosa dia 50 sy 700 farany nivoaka soamantsara tandroany moa zany a dia 5,000 sy 700. Eo ihany koa ny fanofanana mpiavaka ny fanofanana efa nilazaiko tamin'ny kabary teo a ny hoe nisy ny atao hoe approche par l'alternance zany hoe izy ireo a dia misy fifandimbiasana matetika eo amin'ny fampianarana teorika sy ny fianarana asa any amin'ireo servisyny polisy a samihafa na eto Antsirabe na Antananarivo. Ny fanatsarana ny fandriam-pahalemana sy ny fiarovana ny vahoaka no tsy maintsy fitoran'ny polisy raha ny fanazavana avy amin'ny prime ministra izay tonga nanatrika ity fotoana ity. Amafisina manaraka izay ihany koa ny fandriam-pahalemana mifanaraka amin'ny tanjon'ny fampandrosoana ny firenena. Tafiditra indrindra ao anatin'ny fanamafisana ny fitandroana ny filaminana eto Madagasikara. Ny fananantsika polisy nahavita fiofanana toy izao raha ny nambarany. Fantatra teto fa 100 indray ny andiany manaraka ka 100 fanao inspecteur de polisy ary arivo kosa ho agent de polisy.
Niakatra ni isan'ny olona tratran'ny tsimikaretina VIH SIDA tato anatin'ny roa taona teto amin'ny faritra Vakinakaratra raha nambarany mpitsabo tompona andraikitra. Mahatratra 90 ireo olona manaraka fitsaboana amin'izao fotoana izao raha toa ka 4 tamin'ny taona 8 Ny fifamezivezena amin'ireo olona ivelan'ny faritra no tena mampirongatra ity tsimikaretina ity raha ny fanazavan'ny mpitsabo. Zany ireo 36 ireo izany le olona manaraka fitsaboana fa ankoatran'le mandosy tasitsita. Raha teo daholo ny rehetrarehetra tsy nandositra satria raha malala ny toerana misena tserabe dia avony any io a ifandray amin'ny lalina makany any Moldava any tena vony be tany olona mitondra tsipikaretina VIH ary isana manjatony ary any Antananarivo koa efa manjato maro. Eto amintsika zany zava-misy de jeu miodikodina amin'ny 40 zany a raha totaliana le olona nandositra satria matetika moko ny olona tsy ampoizy le izy satria olona salama zao satria tsy afinto amintsika be dia be ny camionneur avy any Moldava de mba ampirevy de rehefa moa depistany de gaga izy hoe ohay tsy nampoiziny le izy anao raha tsy mihitsiny hoe efa ona ary de eo vao matsapa izy a de matetika raha tsy resy lahatra tsara izy amin'le fanaisana tanana azy a de mandositra zay mahatonga an'le chiffre hoe mitorona tonga de 36 raha am'izay zany a de ny vehivavy ary ny antsika zany epidemie concentré zany hoe ary zany concentré zany a de voafaritra amin'ny toeranan'olona marefo zany hoe amin'ireo olona makorelona lehilahy miaraka amin'lehilahy ny mpampiasa zavamadomelona zay misy fa tsisy ofisiela ireo olona marefo zany matetika ny tena be ny tahany eto Vakinakaratra ary amin'izao fotoana izao ary a ny tanora ankizy ankehitriny vokatrle fiainana de lasa karazany hoe vulnérable marefo a noho ny fitiavana vola de lasa karazany hoe miodiny de anisan'ny karazany hoe zany a any epidemie concentré leto Vakinakaratra. Tsy maintsy miaraka ny fitsaboana ara-batana sy ara-tsainy hoetrany ny fanazavana tokony anaraka izay ireo marary. Misy ny fitsaboana faraisana tanana ara-pamedikala sy faraisana tanana psikosoisiala de nandeha zareo any medikala mandray fanafody fa le psikosoisiala de fanohanana ara-tsaina tsy tonga any zareo satria nandray mbola misy ao le tahotra misy koa ny olona mifalinikitika de ohatrany hoe mbola anisany mbola problema be any le ady amin'ny fahikiliana eto amintsika. Nomarina ny talata teo ny andro manerantany amin'ny ady atao amin'ny VIH SIDA raha hoan'ny faritra Vakinakaratra. Manomboka ahitana vokatra vanilany ato anatin'ny faritra Antsinanana ankehitriny. Raha toa ka tao anatin'ny faritra Lalanjoroa hatrany no nahitana izany hatramin'izay raha ato anatin'ny faritanin'ny Tomasina. Anisan'ny toerana efa ahitana ny vokatra vanila io ato anatin'ny faritra Antsinanana ny ao amin'ny distrikan'ny Manoro, Brikaville, Tomasina faharoa ary Vatomandry. Tsara ny vokatra vanila ato anatin'ny faritra Antsinanana raha oharina amin'ny faritra sasany. Efa nahitana izany hatramin'izay hoy ny tale misana ny fampiroboana ny tontolo eny ambanivohitra ato anatin'ny faritra Antsinanana. Fa betsaka ihany koa ny fangatahana rehefa natao ny fampiofanana mikasika ny volona vanila teto amin'ny faritra Antsinanana izay nangatahana mihitsika ny maire sy ny vahoaka mihitsy no nangataka hoe mily izay a fifanana mikasika la vanila fa vonona ny anao de efa manjatony a ny vahoaka zany ny tatsaha efa nahazo an'ny fifanana mikasika voly a la vanila io isan'izany a tsiratsako hoe kommune Tanambomatsara, kommune ny Rovanakarona, kommune Lakaista sy ny manodidina iny a kommune Manoro a sy ny Mianatsimo rehetra iny zany dia tamin'ity taona ity a dia efa niakatra ny vokatra la vanila teto amin'ny faritra Antsinanana ary a azo lazaina fa anisan'ny tsara kalitao indrindra izay vokatra la vanila izay. Tsy vitan'izany ihany koa fa ekena fa any amin'ny faritra hafa ny tena mpamokatra la vanila teo aloha teo fa ny mpanondrana kosa naiza naiza ny vokatra vokarina tsy maintsy a eto amintsika eto no lalana ivoahany. Ny faritra Antsinanana koa dia efa nikarakara dinaparitra efa tafiditra any amin'ny
tribunal zany a izay a dina paritra izay miandry a ny fivoahantsika dia anatanteraka ny fampiarana izay dina paritra izay ho amin'ity taom-pitazana manaraka ity. Nandray anjara tamin'ny fevriembe ny arana tamin'ireo faritra mpikirakira ny vokatra vanila eto Madagasikara ny faritra antsinanana. Fevriembe izay natao teto Tomasina tamin'ny herinandro lasa teo. Ny ena ho 50% ny ireo olona tonga nankasary fahatsiarovana teto Tomasina nitra ny fety teo. Hoy ireo mpaka sary matianina eto amin'ny esplanade ny mairie. Noho ny andro ratsy izay nanorana ny aliny 24 desambra sy omaly 25 desambra no nampiaina ireo olona tonga nankasary hoy ireo mpaka sary eto Tomasina. Raha atao ny comparaison zany hoe tamin'ny taona lasa sy tamin'ny titaona ity a dia nisy fidinany, nisy fiantraikany be dia be zany le zavatra nisy sy pase teto Madagasikara tamin'ny tsirairay sambatan'olona. Teo ny peste, teo ny orana. Raha ohatra ny tamin'ny sasakalina zany zao a dia tamin'ny sivy efa oranandro be dia tsisy nody daholo ny olona tao amin'ny sivy dia tsisy olona nandehandeha tsony taty amoron-dranomasina taty nanomboka tamin'ny sivy iny. Indrindrandrindra moa teo amin'ny standinay taty dia somary nidina kely mihitsy zany ny fahazotoan'ny olona tamin'izay. Dia ny 25 après-midi efa tany amin'ny telo tany olona vao mivoaka hita eo ihany zany le hafanan'ny andro. Kamo le olona mivoaka atoandotoandro dia tsy maintsy ny après-midi vao mivoaka dia amin'ny telo iny. Raha ny comparaison atambatra zany zay a somary nidina, tena nidina, tena nidina le vokatra. Ny olona Tomasina reo aloha dia tia maka sary, tia miala voly, indrindraindrindra resaka fangalana sary, tena tia maka sary ny olona Tomasina. Zay zany tena mampiavaka ny Tomasina.